Mifamotoana amin'ny Jesoa Kristy. Anio 12 volana aogositra. Mankanesa ty amiko raha mahatsiaro malemy sy reraka ianao. Miampirina amin'ny-piadanana eo amin'ny sandriko maharitra mandrakizay. Tsy ataoko tsinontsinona ny fahalemenao anaka. Nampanakaiky aminao io. Ranomarina manataitra ny fiomboana-poko sy ny faniriako anampy anao. Io koa ny mahaenao anao miaraka amin'ny fahalemenao, amin'ny fahalalana fahazoko tsara mety asarotro ny dianao hatramin'izao. Aza mampitatena amin'ny hafa dia ireo toa tsy mba mandalo fahasahiranana teny an-dalana. Samy hafa ny lalana ary novatsiako hery be dia be izy ireo. Ny fanomezana natolotra anao dia ny fahalemena izay manome lalana ny fanahinao ivelaranao ao amiko. Eo koa toy ny harena masina izany fanomezana izany, izay mora simba kanefa hampamirapiraty ny fahazavako. Aza mandrera-tena manafina ny manda, na manda ny fahalemenao fa avelao aho hanome fitahiana be dia be anao amin'ny lalana izy ireny. Izahay ataoko 2:7 tsy ho tapahin'ny volotara volaka, ary tsy ho vonono lahin-jiro manentona fa moka ny lamina radrariny tokoa izy. Izahay ataoko 4:10 fa na dia hifindra hiala aza ny tendrombohitra, ary na dia hizongozona aza ny avoana dia tsy hiala aminao ny fitiavako, ary tsy hozongozona ny fanekem-pihavanako mikendry ny ampiada-pinaritra anao. Izao tompo-pamindra fo aminao no milaza an'izany. Romanina 5:20 toy izany koa no hanampiny fanahy masina antsika amin'ny alementsika, satria izay ny vavaka araka ny tokony ataontsika dia tsy fantatsika akory, fa ny fanahy masina mihitsy no mivavaka ho antsika amin'ny tsento tsy hay-ambara amin'ny teny. Amen. Jesoa